Eny ary e, araka ny sary famantarana teo dia izay ekipan'ny Météo Madagasikara indray no mandroso ao tokantranonao amin'izao alina izao, manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Ambany hatrany ny tsindrin'ny atmosfera ka noho izany dia mafana be hatrany eto Madagasikara ary hisy ny oram-baratra any amin'ny faritra sasany. Hidirantsika manaraka ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 11 ny volana novambra 2017. Ho amin'ny rahampitso maraina ny hanombohantsika azy sy andrahona ny andro ny amin'ny faritra Diana sy Sofia, Betsiboka ary mahazo ny faritra Andilamena iny. Anorana tandrifin-drahona kosa any Vatomandry any, ny faritra Mahanoro sy Nosy Varika. Anjombona na andrahona ny andro any Mananjary, Manakara, Farafangana ary Vohipeno. Hibaliaka be kosa ny masoandro ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mizara roa mazava tsara ny toetr'andro. Hilatsaka ny oram-baratra any amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny mahazo ny faritra avaratra andrefana moa araka izao hitantsika amin'ny sary izao. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny iray ampahatelo atsimon'ny Nosy ary hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Hisy fiakarany ny maripana novinavinaina ho amin'ny rahampitso tontolo andro araka ny efa voalaza tery am-piandohana. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 16 degre celsius be izao ny maripana voavinavina ho ambany indrindra any Vakinankaratra any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana ambony indrindra voatombantombana dia mananika hatramin'ny 37 degre celsius any amin'ny faritra manodidina ny Morondava iny. Dia omena fafa-po ianao raha mikasa hiampita ranomasina. Hifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny rahampitso any Johannesburg sy Milan, Comores ary Maurice. Hanorana malefaka any Seychelles, Nairobi sy Paris. Hanorana tandrifin-drahona any La Réunion fa ny faritr'i Bangkok kosa dia andrahona ny andro. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery sivy minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny enina ora latsaka roa minitra. Dia mirary anao hanao faran'ny herinandro mahafinaritra indray izay eto amin'ny Météo ary manome fotoana anao amin'ny manaraka. Veloma tompoko.